Dia amin'ny fofeny fifaliana indray no miara-banantsika rehetra amin'izao resy fotoan'izao a. Miara-banao amin'ny anaran'i Jesosy, lehilahy mahery sy vehivavy mahery a. Izany ametraka ny fotoana rehetra eo am-pelantanan'ny tompontsika, hivavakantsika ary andinika ihany koa tsika ka hiresaka ny amin'ny ny herin'Andriamanitra, ny hery izay miasa ao anatintsika izany vavakantsika. Raha eo mankasitraka anao izay ary misaotra ny amin'ny fitondrano ny amin'ny fiainanay tsirairay avy Andriamanitra. Misaotra satria fantatray fa amin'ny fotoana rehetra Tompo dia manome heranay ianao Andriamanitra, hiasany ny asanao ahafahanay mandresy ny fahavalo ihany koa. Koa dia miteneny eto Tompo a, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Halleluja. Amen. Jery tenin'Andriamanitra avy hatrany araka ny hitantsika ao amin'ny asan'ny apôstôly a. Asan'ny apôstôly a, toko voalohany a, ny andininy fahavalo. Asan'ny apôstôly toko voalohany ny andininy fahavalo dia misy an'izao teny izao, vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo a. Izany fa ahazo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo ary ho vavolombeloko eto Jerosalema, Jodia ary hatrany amin'ny farantany. Fa ahazo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo. Teny izay nambaran'i Jesosy Kristy Tompo a, izany teny izany ho amin'ireo mpianany alohan'ny elany teto ambonin'ny tany zany. Ahazo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy aminareo. Dia fantatsika tsara ry havana malala fa ny hery izay anananao no mampiavaka anao. Ary io hery io no isokajian'ny olona anao, na hoe lehilahy mahery ianao, na koa hoe vehivavy mahery ianao, na kely ny herinao, izany. Eto Jesosy Kristy dia nanafatra ny mpianatra ary ny teny hoe ahazo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe moa ve tsy maintsy nilaina ny filatsahan'ny fanahy masina? Moa ve important eo amin'ny fiainantsika kristianina ny filatsahan'ny fanahy masina, ny herin'ny fanahy masina izany? Dia mazava ho azy fa matoa ny tompony teny hoe hilatsaka ny hery ny fanahy masina hanome hery anareo, dia zava-dehibe loatra izany. Zava-dehibe loatra izany. Ary raha miresaka tsika ny amin'izany hery zany na hoe puissance, dia fantatsika fa ny zavatra rehetra raha vao tsy misy hery, ny zavatra rehetra dia etsihany hery avokoa. Ary amin'ny alalan'ny hery no ahavitana zavatra eo amin'ny fiainana izany. Raha miresaka ny hery anarofo, ny tanjaka ara-batana, raha vonao zay ny bebe sandry zay dia atsotson'ny olona ianao hibatabata zavatra mavesabesa satria hoe be hery ianao zay. Fa raha ianao zay ny kelikely sandry, dia efa arakarak'izay ihany koa ny zavatra batainao sy ny zavatra vitanao. Ny hery zany no ahafahantsika mahavita zavatra, ary ny hery no isokajian'ny olona antsika hoe atraiza ity olona ity
na hoe atray zany zava-bitan'ity olo ity eo amin'ny fiainana. Raha ny herim-batana dia ahafahana mamelona ny vady aman-janaka, ahafahanao manao raharaha rehetra ao an-tokantrano, ahafahanao ihany koa mikarakara ny tenanao sy ny vatanao zany. Fa eto Jesosy Kristy dia niteny hoe azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanamasina aminareo. Moa ve tsy maintsy nilaina ny filatsahan'ny fanamasina zany? Nefa zaho efa manana ny herim-batako. De to te hiteny amintsika Jesosy fa tsisy hidiran'ny herim-batanao mihitsy ny hery zay omeny ny fanamasina anao. Izany. Ary teto reto apôstôly reto, azo hery ianareo izy izy ka ho vavolombeloko ao Jerosalema, Jodia ary hatrany am-parantany. Ny hery zay omenomen'ny Tompo dia tsy mitovy ny hery zay ananantsika, fa hery zay manosika hiasa ho vavolombelona Jesosy Kristy. Izay le hery ho resahantsika eto zany amin'izao razy fotoan'izao. Ity hery zay omen'ny Tompo ity nefa dia hery manosika hiasa, satria hoy izy hoe ho vavolombeloko ianareo eto Jerosalema, manomboka Jerosalema, Jodia ary hatrany am-parantany. Zany hoe hery manosika hiasa ary hery mampandroso hiasa mitohy zany hiasa sady mahomby, tsy hoe eto Jodia any fa hatrany am-parantany aza. Zany hoe mandroso zany ny asa fa tsy hoe asa mistagna na hoe teo Jerosalema ihany, fa eo Jerosalema, Jodia ary hatrany am-parantany. Izay le hery ny fanamasina zay. De mipetraka amintsika tsahady ny fanontaniana hoe movy ao aminao io hery ny fanamasina, movy ao aminao io hery ny fanamasina io. Fa ny famantarana ny hoe ao ato amiko ny hery ny fanahy dia ny fijoroanao vavolombelona Jesosy. Ary mijoro vavolombelona tsy hoe tao Jerosalema ihany, tsy hoe tao amin'ny tokantrano sy teo amin'ny fiarahamonina nisy anao, fa hatrany am-parantany ny fijoroanao vavolombelona to. Izany. Izay ny fanontaniana mipetraka. Moa ianao le kristianina mameno fiangonana fotsiny, fa sa le kristianina miasa ho an'Andriamanitra, miasa mifofotra ho amin'ny asan'Andriamanitra? Ary rehefa miresaka hery ihany tsika de mazava ho azy fa arakaraka ny fahalebiazan'ny herinao no koizan'ny fahavalonao anao. Araka ny soratra masina zany, ny herinao izy no ny soratra masina no koizan'ny fahavalonao anao. Rehefa betsaka ny hery ao anatinao, tsy ny herim-batana ny resahako, ary raha miresaka ny herim-batana ary rehefa betsaka ny hery ao anatinao dia afaka mitady vola ianao, afaka mihetsika amin'ny zavatra rehetra ianao, mamelona ny vady aman-janaka ao, manampy ny mpiarabelona aminao. Fa ny herin'ny fanahy izay tenenin'i Jesosy Kristy omena an'ireto mpianatra reto teto dia le hery avy any an-danitra, satria fantany fa tsy mitolona amin'ny nofo amandray izao sy anao, fa mitolona amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Tsy ampy ny herim-batako izay ananako, fa mila ny herin'ny fanamasina ameno izany. Ny fahafantarako zany hoe mitoetra tampoko ny fanamasina dia ny fijoroako vavolombelona
ny fanambarako an' Jesosy Kristy. Amin'ny fotoana mitsahatra ny vavako tsy mitory an' Jesosy tsony. Amin'ny fotoana mitsahatra ny fihetriko tsy mitory an' Jesosy tsony. Amin'ny fotoana tsy mahavita mijoro vavolombelona Jesosy tsony a, dia amin'izay fotoana zay efa tokony heritreritra hoe mitoetra tamiko ve ny herin'ny fanamasina sa tsy mitoetra. Fa ny kristianina zay manana ny fanamasin'Andriamanitra de kristianina mijoro vavolombelona Jesosy Kristy ary miasa ho an'Andriamanitra, fa tsy misy kristianina hoe nandray fanamasin'Andriamanitra de miasa ho an'ny ankohonany fotsiny, hoe mamelona ny ankohonako ka za tsy inona efa tena mivavaka isan-kalahady, za tsy inona efa kristianina fantatro tsara ny mamaky baiboly isan'andro a. Fa mila mijoro vavolombelona ianao, mila mitory an' Jesosy ianao, fa izany no ahafantaranao hoe mitoetra ao anatinao ve le hery, misy hery ve manosika anao anatinao. Izany ry kristianina malala. Aoka tsy ho kristianina mipetra-potsiny izao sy anao, fa tsy naniraka antsika ny tompo hipetra-potsiny, na hoe kristianina meny fiangonana fotsiny, na hoe kristianina anarana fotsiny, fa kristianina miasa no ilain'i Jesosy, ary ny ahafantaran'i Jesosy ny ao anatinao, fa mitoetra ao anatinao ny ahafantaranao fa ao anatinao ny fanamasina, ny hery ao anatinao dia miasa mijoro vavolombelona ianao. Izany ambarao, tantarao izay nataon'ny tompo teo amin'ny fiainanao, na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, naiza toerana anoran'Andriamanitra anao, avy ny asa zay nitenenin'Andriamanitra ho tanterahanao sy ho ataonao. Ankatao ny fanamasina, ankatao le hery, fa amin'ny fotoana kery ny herinao de tsy havita hijoro vavolombelona tsony ianao. Mampatsiahy ana tantara anankiray ity rangabe anankiray ity ny amin'izany teny zany. Misy tantara kely anankiray ity zay ho tantaraiko aminao ny amin'io resaka hery sy tanjaka io. Misy fotoana zay mpikambana ao anivon'ny fiangonana anankiray dia nanao tafika masina foana moa zay tao anatin'izany, de nisy rangabe anankiray naniry mba te handeha izy satria rehefa manao tafika masina moa de mandeha any amin'ny faritany ianao, any Majunga, any Full Point ohatr'izany, mitory ny tenin'Andriamanitra, miala amin'ny fiangonana misy anao mihitsy zany de mandeha mitory ny tenin'Andriamanitra any amin'ny tany hafa. Tena ngetaeta izy ary nanomboka niditra tao anatin'ilay fikambanana fitorohina amin'ny filazantsara izany. Ary tao anatin'izany dia zavatra nakasika indrindra ny amin'ity resaka hery ity. Io rangabe io efa mahazoazo taona ihany izy, any amin'ny 70 taona tany izy, 70 taona maherihery kely. De hoy izy taminay tamin'izay fotoana izay hoe sambatra ozy ianareo, sambatra ianareo izy, mbola ao anatin'ny fahatanorana-nareo, ao anatin'ny herin'ny fahatanorana-nareo no mitory an'ity filazantsara ity. Fa raha zaho izy ny teo amin'ny toeranareo tamin'ny fahatanorako de mba tena naniry indrindra mitory an'ity filazantsara ity, hijoro vavolombelona Jesosy. De tena nakasika indrindra zay tenin'izay ray aman-dreny zay hoe zao izy za ty efa osa, efa tsy de afaka mandeha firy, zao aho vao hietsika hoe hiasa ho an'ny asan'Andriamanitra, hitory ny filazantsara. Lasa voafetra ozy izy ny heriko, satria za efa osa efa lehibe, zay aho voakasika hoe andeha hitory ny filazantsara. Vao tonga saina hoe hitory ny filazantsara, hijoro vavolombelona. Ka de mampirisika atsika kristianina, mampirisika atsika tanora kristianina ao anatin'io herinao io, tanjabatanao io, ampio ny tanjaky ny fanamasina amin'izao fotoana zao. Atso ny fanamasina nome hery anao, ameno ny fonao, ameno fahatanoranao io, amadika an'io ho tonga fahatanjahana, hijoro vavolombelona. Ka tsy ho Jerosalema ihany ny hitoriana amin'ny filazantsara, fa hatrany Jodia, hatrany am-parantany de hitory ny filazantsara, hijoro vavolombelona, hanambarany Jesosy ianao.
eo amin'ny fiainanao izany mahereza ry kristianina malala, mahereza amin'ny tsoro vavolombelon'ny tompo, mahereza amin'ny herin'ny faherezana ho aminao ny fanahy ny faherezan'i Jesosy ahafahanao manatanteraka ny asan'Andriamanitra izany. Ho an'ny tompo ny voninahitra amin'izany teny izany, fa hitoetra amintsika kosa ny herin'ny fanahy masina ampahery antsika rehetra izany. Mankasitraka indrindra raha io. Halleluja. Amen.